Eh! Diamondra, mifohaza fa aty amin'ny biraon'olona aty ianao no matory e. Mifohaza fa mahamenatra be aty amin'ny biraon'olona aty ve ianao no matory e. Fa angaha tsy ampy torimaso e? Tena vizaka be aho. Vizana ohatry ny olona rehetra vizana fa tsy matory aty amin'ny biraon'olona aty. Tsy haiko fa za koa mifoha maraina be androany. Ie ohatry ny olon-drehetra mifoha maraina daholo ko. Ka iza kosa ve dia enjehako ny asa maraina, enjehako, za zao rehefa avy eo dia efa andeha hianatra indray, dia enjehana ny ao an-trano nefa tsy maintsy karakaraina, dia mbola ho any amin'ny marary koa hanao garde rahariva. Ka ohatry ny olon-drehetra samy manana ny adidy sy andraikitra e. Fa mba misy olona manao ohatr'izany ve? Raha tokony hatory aho zao io an, any amin'ny marary aloha any, dia rehefa mihetsika kely izy tsy maintsy mifoha Fa ianao adiny firy no matory? Tokony adiny valo aho zao a tsy. Ah tsy mety izany. Adiny dimy dia efa ampy ny torimaso. Ka raha tsy hamono tena ko zany ve dia atao isan'andro? Ka zay e! Ianao zany mila zarazarainao a ny fotoananao a ao anatin'ny tontolo andro anakiray. Ny olon-drehetra samy manana ny adidy sy andraikitra ohatranao zany daholo. Fa ianao anjaranao no mizara anazy matoa 24 heures no Enjehiko daholo izao nomen'Andriamanitra bitro antsika. manenjika bitro firy aho zany zao sady mandeha miasa ianao a, sady mianatra ianao a, mikarakara tokantrano ianao a, mbola ampikarakaraina marary koa. Dia moa ndra zay ny atao hoe adidy sy andraikitra. Adidinao zany, andraikitrao zany a. Fa misy fitenenana hoe faladia roa sampanana fito e. Na roa ary ny faladianao, sampanana misampana be dia be a, anjaranao mandamina an'io. 24 heures io ao anatin'ny tontolo ny androm-piainanao. Tsy maintsy vitainao ny adidy sy andraikitrao. Tokony mba makamaka aina kely aho, tsisy manolana ahy mihitsy nge, olona roa fotsiny izay zao no amin'ny hôpital ao dia Dia zao ary, izy maraina iza amin'ireo andraikitrao ireo ary no ajanona? Ka tsisy afaka ajanoko. Misy, le torimaso ny ahena. Dia vao mainka izany hiaritra, mbola vao mainka izany hijaly Ka le izy tsy ianao. tianao ajanona. Dia zay, ny faladia roa, ny sampanana fito. Mila manaiky an'izay ianao. Sa atao faladia fitony ianao sa roa ihany ny faladia? Roa ihany, tsy mety hoa, mba aty amin'ny biraon'olona aty mahamenatra. Tsy mety. Tava-doza izany ianao fa za zao tena vizaka be Tsy mety, dia atao ary andeha dia foanana izany ity rendez-vous ity. Koa ianao mandeha any kely fotsiny.